Ode! Ode ato! Ma, azovy eky zany, tsy ndraiky tompon-tragnonay. Ody ato mô raha tsisy ôlo. Mandroso! Hum, salama anà. Mbola tsara e. Ia, mbola tsara aiza zokinà? Hum, izy izay aloha sao bazary igny nandeha nandriry lafim-pandriagnanay navidy. Efa mikoragna resaka zany mintsy enao i. Mba tsy ampanahiragna anareo mianadahy are melaka ato e ary hofan-tragno tô efatraly. Ary haiko be zany tsy voaefanareo am faran'ny vôlagna. Aa ia marigny zany madame fa andraso balô zoky avy zahay ave magnaboaka entagna anay o zahay ave miala zany. Ia, tsy magnino ndraiky zany fa za mbola hafaka magname herignandro reo noho ny fitsonjovako fahavoazagna nahazo are teo igny. Herignandro fogna. Ia, tsy magnino, misaotra madamo aminjany, tegna misaotra fa mandrapahavian'ny herignandro zany ndraiky zahay tô fa mizaha tany mpitrahanay eo edy igny. Ia, alôha ka re mialaka ato mbô diovdiovinare ataovy passe-fond ataovy lasira regny satria alôha ka re niditry tato nadia raha jiaby tato. Ia, tsy magnino madamo fa ata passe-fond fô fa zahay tsy mahavidy lasira e zahay ka tsisy vôla hividianagna zany. Aô, tsy magnino ndraiky zany fa Tsy mila mihoatra ny herignandro namekerete igny e satria fa maro olo mila tragno tô ke. Ia lôl ny koragnantsika balô base anà mô tsy mividy raha be baionay boka vidy anà tsy hividy. Ehe zah tsy agnararaotra reo amizany fa lafoso bazary fogna. Ia zay fa zah andeha za tam ohatran'ny herignandro. Ia misaotra madamo eh. Ah marigny nihinazy eh. Tragno tô nihinazigny. Avy eo koa fandinihany azy tegna fa heno zahay tsy havoahefa tragno tô. Ke ary sintrany zahay nalany tato feky, tsy magnino ndraiky. Fa misaotra azy fa nagnome délai herignandro zany mandrapahaviany herignandro zany zahay mizaha tany ipitrahanay zahay mahita fogna. Ankiniky amy Zagnahary. Ah! Ambilà za hagnano exercice ny mathématique anah tô fa fa maregny zay hagnano interro amy lundi. Oa, anao mbola tsy namely môtro fogna? Ehe, za mbola tsy nahavelo môtro fa za niasa alohan'ny koragnan'ny tompon-tragno teo ze. Ino moa koragnanazy ty? Eh, tsika zany mila miala agnatin'ny tragno tô hoe fa henjana tsika tsy havoaloha hefan-tragno tô. De nameno délai herignandro fô tsika mipetraka akato zany ozy izy igny. Ah, tsara zany. Amizay baka mbô falafolafotsika bentagna aby reo mandra-pahavian'ny herignandro zany. Tonga de miala tsika avy ake. Ke lafo moa lafo latabatra ndraiky lafo mpandriagna teny indesinà regny? Ia, lafo aby zare jiaby regny. Aa, lafo ohatrino aby igny? Dimy aligny. Dimy aligny lafo mpandriagna tsara be igny? Ia. Eh, heky eky eky hahasariky mason'olo raha tsara be magnan'igny, heky be tsy dimy aligny nividianan'i mama igny. Zany edy nividianako vary ndraiky kapoka zay zana lafozy. Ozy za ndraiky, mbô manakory moa fandehan'ny fianaragna anà? Sa variagna mijalintsika tô fogna anà? Anà aza variagna mitô fa fianaragna anà tôvo, za fô mblà mitôlogno jalintsika tô. Ia, fianaragna anà ndraiky zahay maregny magnano interro. Ke mbô fa misy stylo ndraiky anà ka? Ia, misy. Kô tsisy zandry mivolagna fa vidianagna e, mbola antsika zay misy vôla hely tô. Ia, mivôlagna fô za. Anah boka zoky tokony raha mbô fa mizaha asa aminjeo eky fa na tsô de variagna loatra anao amin'ny mandafondafo entigna antragnontsika akato. Oa, anah aza taitra amizany, za kony efa mizaha za mandehandeha miboaka regny e, mandraparabentsika za mahita asa fô, amaraigny zaho mandafo vilagny rehagny. Ke vilagny jiaby zany de halafo aby igny? Aroa fô ambelantsika amizy re. Nefa ndraiky volagnintsika re zay mahasarotiny mamy eh! Halafosany nividianany izy. Ke ino fô raha ilantsika volagny aby re, atsika tsy raha olo misy tragno mpitrahiny ke tsika zay ke landokay moa tsika avekemina re ko tsy lafotsika lafo fô re fa tsika ze aroa fô ambelantsika akeo mandra-pialantsika akato. Ke tsika hipetraka bazary ve hipetrapetraka amin'ny zoron-tragnon'olo moa mbola hahandro koa. Oa rô, volagny eroa reo kony afaka mandehandeha indesintsika e, zay tany ipitrantsika andrahoantsika. Aa ya, anah boka chauffeur tô na mahay raha jiaby fa izy koa amin'ny fiaignantsika tô tsisy raha haiky na raiky. Sady zay mintsy fa anah tegna tsy tiako miasa lôha e, fianaragna anah fô tô fa ampilà fô zah hikotiko izy tô. Aô ya base e, managna zoky marigny zah managna anao e, tegna marigny raha zany. Ary zao fô ndraiky mbô agnanariko anao e, Fianaragna ataovy tsara. Aza varimbariagna amin'ny fiainagna tô. Fianaragna fô lofosy fa anah tafita fô. Nankory dianao tamin'ny zaza kamboty re tamin'ny magnofa tragno ao? Eh zare nivolagna moa mbola nandeha nidafilafim-pandriagna zany fa zare ndreky fa nameko délai io herignandro. Magnino koa reo namenao délai herinandro zany? Oa! Zany ka fitsinjovako zare tamin'ny fahavoazagna nahazo zareo igny. Ah zay fa tsisy fitsinjovagna zany tsony. Na tragno tsy manjary neretatory. Efa nandefitra tsika matoa neretatory tamin'io tragno mamanjare. Oa! Anady za de miakatra amin'izany herignandro zany kony tsy hela e. Aha, andana anao mipody amindreo agny, tonga de roaso tao reo. Zay sakafy ambarako anao zay Katy, za tsy misomonga amizany e. Wala, anareo sitrany mandeha na mandeha mandroaka zareo e, za toa fa tsy mahasaky hipody agny eky e. Ino ma raha tsy sakiana, ao ma misy olo geda, tsy zareo roa mianadahy moa tavela akao. Na de zany, latsaka tokony mbô niteraka mbô nateraka vaiavy hely e, ka zay tam problème anjare ke herignandro zany tsy digny na hipitrahanjareo ka. Herignandro zany Katy Efa firy olo mitady tragno aky aminao? Zare ny hoe tsy ino hely ifainjare aky. Oa. Vilagny aminjare boka hoe andraso herignandro e ve io vao megna ery le tragno. Hum zay izy zay. Anao anao avy mihinagna avy eo anao mimpody any aminjareo akay. Roasy faty ta zareo za tsy te hita zare roa mianadahy akao koa. Ao ia basy. Na tragnontsika nanaovandrareo fereta tory tao efa tsy tiako edy. Efa nivolagniko zareo tsy manjary ereta tory antragnonay e! Mbola natao fogna. Oa, ke eretan-dre reto reza moa izy zare tsy raha misy tragno aketo tsisy havagna aketo ke ndesigny aiza? Aa, ndesindreo antany hafa ka! Efa impiry volagniko fady anay mampiditry faty anaty tragno magnanio. Oala eh! Ana toa mora va tsy foaty? Ya, za bako hifoaty fa amy tragno ana. Koa moramora tsy ampagnahy eh! Zay, mila reglena faran'izay haingana raha zay. Za mipody hariva avy eo, efa tonga eto lakile ny tragno. Ya ezahako ndriky nivolagna aminjare niany. Ha! Zareo efa niantragna ela be zay, avy eo alagna moramora mbola namenao herignandro koa. Ah marô zany vola laniko nanamboatra tragno io. Ela he! Raharaha eky e! Ke za zeto niany nipody aminjare kagny ndraiky, ndeha ndroka zare niany niany. Ela he raharaha koa nefa ndreky tsy tokony etat zany fa atakory e satria zany raha novolagnin'ny vadintegna ke satria izy mamelogno antegna tsy maintsy irahigny feky zany amble resegny lahatra fogna franco igny satria zaza regny tsisy hasa na hanigny hoaninjare tsy zarizary tsy mamahely ekeo tsy papanjareo ake sady kamboty za hiezaka fô handresy lahatra franco sao de mbô resy lahatra igny mbô hanagna fo mitempo aminjare. Oa chérie ô, anà momeky. Eh, nankory? Eh, tsaiky misy raha novolagny kely tamina. Ay, alefaso malakilaky tarignesako ony. Ehe, mbola mikasika le koragnantsika teo fô tsika andeha nora le olo roa mianadahy akary igny. Ah, koragna amizny ino makasika zay tianao fantatra ndraiky? Eh, hitanà edy e, zare boka afa tsisy ray aman-dreny. Na papandre tsy henjare mamanjare fa igny raha nahazo azy ke za zany tsika mbô hiangavy aminah hoe mbô jusqu mbô herignandro zany fetrany pitrahanjare ka mandrapandafosanjare hentagnanjare mafy regny zare ka tegna mampalahelo e na hanigny hoaninjare ka oa tapakapoaka e tasabedabranony be aharo lakosira ny 200. Anara papan'ny mbô olombelogno mbô managna fo malahelo e, ke mbô omeo zare herignandro zany e. Hum! Olo jiaby io ka ty samby amin'ny anjara nomen'Andriamanitra azy. Efa anjarandreo zany. Efa lahatra zany. Efa voasoratra amin'ny fiainanjare roa kamboty magnan'io. Ary haiko be fa misy lalagna tian-Jagnahary indaisagna zare matoa io fitsapagna mahazo zare roa. Ka za tsy te hahalala raha volagnina zany. Za rava harivariva koa tsy hitako antragno akato lakile ny tragnonjare io. Miaro aminaha anao. Zay izay, ataoko fa mba koragna hafa raha koragninao aminaha io. Mandrera-tsaina. Ehe, tsy haiko ataoko raha miseky igny handreseny lahatra, tegna tsy resy lahatra e, raha olo nagnankory loatra raha mbô managna fon'olombelo, zaza mafy regny be magnano regny, eh na na hegnenazy aza nangorakoraka e. Ody Ody madama ô! Mandroso! Ya, salama tompoko ô! Salama e, ino azoko atao anà? Ehe, tsy zany bôka raha mampandeha to madamo e! Tegna mitady hasy izy diako e! Ze asa misy akato atako fô. Tady hasy eky e! Zaza hely mitovy enao e! Tegna avoto madamo e! Izy koa misy aminah tegna ame hasy e! Firy tagno moa na io ô? Za 17 taogno. Mbô sa ino eky vitana zeo e? Na mianasa amin'ny baranaka to fogna za fa mety edy. Aa, hiasa bara ty ana. Ia, tsy magnino zany. Aô ia, izy koa magnano zany basy resiky ena fa mafimafy ndraiky asa bara zany e, fa henazy zany. Ia, na mafy izy atako fogna, ary firagna zany za manomboko miasa. Ny any hariva six heures ana tokony efa avy edy igny. Aa, ia, tsy magnino ndraiky zany. Fa na ndraiky tsy mody e, marendraigny ena avy mody, fa na ndraiky izy koa mahatokagna mody, atsika ravogna avy miasa haligny igny. Aminjany ena mody izy koa na matôkagna. Izy koa na tsy matôkagna ndraiky marendraigny e. Ke manakôry zany sakafo anah amin'ny aligny aminjany madame? Anah ndraiky ampihinany keke, mihinagna aminakahy atô na. Ehe, tegna tiako madame zany e, ary tegna misaotra betsaka fa koa tsy anah tegna tsy nahita asa e. Karama ndreky efatraligny par mois e, fa tsara ho enah zany aloha ka anah hiasaka ato. Ehe, Atako fa zany madame ô, satria antegna raha te nitady na hitako mbola hisalasala, atako fô zany. Ya, zay madame e, misaotra mialoha fa andalo za hariva ko zany za havy. Aô, zay base aza tara e, six heures. Ya, matokisa fa za tsy tara. Ya. Ehe, sauvé zala amin'igny e, nahita asa. Tegna isaoragna Zagnahary e. Satria aho nahita asa tegna falifaly eh, asa manakory eky niany zandriko igny maregny zany daoko mety falifaly eh satria nahita asa. Zay fa tsoarigna aloha Zagnahary eh. Raha avy tay moa natao ô. Oa, anah moa fa rava? Humm fa ravagna fa zay tanay ty hinagna e. Ah, zany? Tô basy misy 500 teo tô vidianana mofo malôha e. Mamy tô e vidianako lasopy arô hagny misaotra. Aa ya. Kena ino moa raha avy taiza e? Oa, zay igny kony zandry za nandeha nandafo vilagny igny namantigna nizaha asa e. Ke nahita asa nazio e? Oh, nahita e. Asa amin'ino? Miasa amin'ny bara rô igny. Amin'ny bara aiza rô? I bara i ke. Rô hagny amin'ny bara amoron-dalagna rô hagny? Ya. Ah, zany lahy e, mahatsara zany e, ravoravo zahay mbo nahita asa na. Ohatrino karama? Efatr'aligny karamanakahy e. Mahay loatra eky lahy zany, tsy ndraiky mbo fa magnararaotra zany moa. Eh, ata manakory izy tô zany re, tsy maintsy magnano fogna, antegna tia asa, tia azo vôla. Ke ny ray sy ny renina mbola tsy ampy tsy ampy 18 taogno e. Eh, io baka raha isaoragna Zagnahary e, ny ray sy ny reny fô ny tegna. Eh, koa za boka tsy hieritreritry ndeha hizaha asa zany aby, za mbola 15 taogno heky eky za tsy ho voary amin'ny asa. Eh eh, fianaragna anah fô ataovy e, fa za fô zany magnano zany, manomboka ny hariva za fa miasa edy. Zany ozy izy? Zany nivolagniny taminakahy, six heures. Ke manankory fihinanagna aminjany? Agny zaho mihinagna e. Ary za zany mihinagna aiza? Ehe baka le mbola tsy amin'izy tô. Za moa mbola tsy nivolagna tamin'i madame misy zandriky, tsy ary nivolaniko taminazy zany fa za niany ndraiky mivolagna azy za mandeha miasa hariva. Ma tantara aminazy reo problème tsika e, tsika tô boka tsy hihinankanigny izy koa ahidy vava. Tegna marigny zany, anah za miasa aloha amizany fa anah niany mihinagna fô niany hariva. Aoh ale volagno rô eh! Za niany koa tsy mihinagna anah fô ndy hihinagna ke za tsy hihinagna mô! Mantsy nay tsy mba vatsy eh! Moi zany boka tsy eta, za fô mihinagna anah nefa tsy mihinagna akagny moi tsy mety aminakahy boka zany. Ya ok basy fa za nde hividy lasopy arô malaky fô, hiambesa anah za? Ambesako eto anao eh za hela. Ya ndeha za. Ode! Ode! Mandroso! Ah, zaka ny volagna raha aminare. Karaha fa maherin'ny roa andro de le nameky re zay. Wah! Tegna miala tsigny madamo eh! Tegna mbola tsy nahita zany zay miraha igny. Tegna mbola agnatin'ny mitady baka zay ze e. Eh are efa tsy voahavotro anahy akia zah te mbo fa nagnavotro are tamin'ny herignandro igny tamin'ny ramoseko ty any ramoseko kony are tamin'ny androny zah nandeha tato igny refa nitoravagna e avy ze re mbola tsy eto nialako ato zah tsy afaka miaro are hoe ke azafady. Ya madamo ô, miala basy zay maraigny kofa zany e. Oa, zima mbola maregny niany fogna. Wala madame ndra fo hely farany niany e maraigny ndraiky zay toa fa miala akato edy. Zy kony tsy avy aminahy zanako e, tena tsy avy aminahy, izy koa avy aminahy are tsy lalagna nipetraka tato feky fa hitanare sarô tondrahan'ny ramose kigny e. Ehe izy koa magnanjany basy ambilà basy zay andeha niany. Hum tegna miala tsigny fa tsy avy aminahy e fa ramose tegna sarotiny, tegna mampalahelo za eky re io e. Oa zoky, handeha aiza eky tsika zie ndeha hivandravandra aiza? Ehe eh, za kony zay hitanao tegna tsy haiko e, fa izy zany e, atsika niany zany tsy maintsy miala fogna, atao manakory, fa za zany hiresaka amle madamo le nahitako asany zany aroa malôha tsika miafy malôha e. Ke zahay zie zany hipetraka am bar, zahay amin'io magnano examen. Oa zalahy, ke hitantsika manakory, tsy maintsy zay zany lalagna anaovan-jagnahary antsika malôha. Mianatra fogna anah, fianaragna anah anie aminjany tsy tapaka e. Ino ma raha tokony hatapaka fianaragna anah? Aô, ya base, nda tsika atao tantitra entagna ary entagna reto misy tsy tonga antsika fogna. Tonga de efa bohontany aky entagna nare fa lakile zany mila mody miaraka aminah e. Ah, ya tsy magnino madame, zahay basy ta hibatabata entagna anay reto tsy tonga anay azafady e. Wala, ano basy, beka izy malakilaky. Ya, tegna miala tsigny malôha madamo e, fa izy zany bayou be zany malôha tsy tonga anay malôha zio e, ke andrasanay zay mahita namagna zany zay mangala zikato. Ah ia, tsy magnino ndraiky zany fa azoko koragniny am ramose, izy baka le are midoko akato fogna tsy tiany satria fa maro be olo akeo ndeha hamondro tragno to, fa nare tsy eto miala de ia tsy magnino. Izy tô ndraiky tsy sitraponay zahay kamboty tô madamo e, fa lahatra Zagnahary de atakory moa fa Atregny fô, ary zay ahitanà io tegna mbola hely, mbola tsy sahaza ny tokony hiasa zany, hitanà zokiko izy e 17 tagno, za 15 tagno, mbola tsisy misy karatra zahay zeto, zahay ze ndeha hiafiafy a bazary fô satria afa tsisy tragno hipitrahanay, zahay tsy mahavoahefa fondrony tragno fa mazava ho azy zahay ze nitoravanao e, afa tsy hainay eky tany himboanay tegna fa tsy hainay madamo e, tegna misaotra anà feky nanora zahay tato. Zigny tsy de sitrapoko loatra nangalanareo akato e, fa tragno tô nino ramose ary za mbô managna fony reny mba afaka mandefitry aminare fa tragno tegna tsy nihinahy tompoko e. Ia, tsy magnino za madame konay, tegna tsy magnino fa zahay zeto andeha antotry amin'ny ravaranga a bazary regny fô andeha hangataka feky solution farany hitanay ze mety. Voaboaka aby moa entagna jiaby ankoatran'le bayou tsy tonga. Ia, fa voaboaka aby izy reto madame ô. Ma, andraso e, rô mbola misy lamba raiky tavela mihantogna am bayou rô. Ary alaivo ke, alaivo malaky. Hum. Manjary tara koa bôka zay toy ny any hamonjy lera iasagna zany. Ah, ô fa pare, afodio minjay tragnonare madamo e, misaotra betsaka aminà. Ya, Tompo anie homba anare zanako ô. Hum, misaotra. Oa, anao mbola tsy nandeha niasa? Mandigny fahavianao mihitsy natonga za mbola tsy nandeha. Nankory moa dianao tagny? Efa nahorondregny antokanjare fa tô lakile. Fa agnatin'ny tragno akany ndraiky mbola misy baillon-jare igny tsy tongan-jare. De leran'ny zare mahita namagny zany mandeha mangala lakile auto hangalan-jare baillon akagny. Ah, fa eto de efa sakavy ataovy agnaty saignina madamo o! Baillon zany efa tsy ameky zareo eky satria efa hela loatra ny dohan-jare tao sady fa tsy nagnefa hofan-tragno zareo, baillon zany atao hofagna tsy nanefan zareo hofan-tragno zay. Wala! Ke tana ino baillon-jare? Dah! To de alafo e! Io ndraiky tsy ampidiriko an-tragnoko ato. Ouh! Arandraha amin'io! Tsy ampidiriko akato fa to de alafolafoko agny, ataoko lavanty. Wah Franco, anah mba mieritreritry hoe fidiny ho jare ho faty reny magnan'igny. Na fidin'ireo na tsy fidin'ireo ka ty za tsy tia lala, samby olo mizaka ny natany. Fonay ka mo raha mbô fohino ô! Ha! Anah iza mitsaratsara zaka io ka ty? Na za maregny koragnana zany fa te vôzivôzika mitefaka edy lay lastika anazy. Hum azafady mba izy koa nahavignitra ianarany volagniko teo e. Oa zalah, anah koa misy zaza taninao miraikiraiky aminjare ka volagno aminakahy aketo. Nanjary nagnandrano tsisy idiran'ny zaza tany zany koa na tsika mbola tsary niteraka ke nisy zaza tany enaha akagny. Ka ino foana basy irovana ologno reo ô, tsy havanao hely, tsy avy am-pokon-drainao, tsy avy am-pokon-dreninao. Mbô tsinjovy baka ataovy am place na place misy zareo fa ngrisy fiaigna misy zare sa manankôry? Humm tsy andramako atao aminjare mitsy fiainagna anah, nindrare zany ninah hafa zay, demerde koa zareo mitady hevitry akatsaratsara fiainananjareo akagny. Humm tsy lohasaha mangina ndriky jeregna vadiko fa Zagnahary antampony loha e. Humm tsy haiko zany, efa izy ambarako anah zany tsy haiko fandehany zany fa tragno anah fa mipody aminakahy. Ba io zanakao efa tsy azony lakile meo za ty lasta bagage antohatoha akeo eky tsy ho aboakanao tsokosoko ba io zany. Humm tô lakile tô. Zay, tadiavako mpivanga zany. Zany tsara hela mitady client ivio mpivanga io. Tss. Ah nareo masiaka raha e. Ino ma anaovanao zany tsy saiky. Za ma nagnano ratsy zare. Efa niantra zareo atsika. Nipetraka nanokagna ta zare. Tsy nangalagna hofan-tragno. Atao debaka zany io raha io. Aoa ataovy ny sitraponao fa na tompony zika. Zay hitanao azy foiky. Hum zay izy zay fa za ndeha asa amizay. Ia ia. Ah, na malôha Frédéric tegna mahay miasa e, tegna hainà nandray o client-ntsika aby te regny. Ke o zah ndraiky e. Aha, ino zany madame? Azovina moa i vaiavy hely tohogno karaha nandritra ny haligny teo izy raha mitagna kahie fô hasany. Azovina moa zy? Ah, zy madamo anabaviky zio e, tegna anabaviky. Oa, zany e. Humm, ao hia, atsika ihy fôdy e, are o ndamôdy. Are ndraiky izy koa tsy mahatôkagna midôha ake fô agnaty bar akato are mandry. Ehe, zay madamo tegna Ho andry agnaty bar ato fô eky e, satria o zay na tany hodiagna tsisy, tsy maintsy ato fô zay niany mandry. Wala, tsisy tany hodiagna manankôry, anare i mora tsisy tragno sa manankôry? Tegna izy voalazanà zany madamo e, tegna tsisy tany pitrahagna zay na tragno zany zay tsisy. Ary ry i tsy aleky hipetraka aminakahy akato fô, tsy ho hisy varany baka satria re ho andry akato magnania fogna manjary hijaly saigny akato. Sintrana ery Alex fa napetraka aminakahy re ndraiky anabavinay. Ehe, izy koa zany madamo hitanà mety, vao maika tianay zany. Maharavoravo za maregny koragnanà zany madamo eh, tegna marigny satria zahay zeto iny tany nipetraka tam tragnon'ologno, zahay zeto i voatôra fa tsy mipetraka fa tsisy tragno mpitragna zahay zeto i, mipetrapetraka bazary fogna, na vilagny tô za fa komerigny fô mitatao azy mitety lalagna jiaby andrahoanay mitety lala. Tena io moa mbola mianatra? Ia mbola miantra za satria ozizy mamako mianara fô zanako eh na za na fa tsy eke mianara fô oziziny ary mamanay tô fa tsy nisy zany raha mampijaly zahay oi za zie miantra am privé de zokiky miasa izaha hevitry ahatafita za fôgna. Voilà. Zany moa tany problème anareo ry zaza aby reto ho. Humm tsy tokony am place ny azieko ndrô hiasa zany izy kô raha mandiniky edy anah madamo azafady izy kô nampandiniky hely eh. Tegna marigny e, zah kondro gaga eky tam zokinay olo 17 taogno ndeha hiasa afa somary gagagaga edy zah moa zah ndraiky tsy nagnontany raha be firy. Ehe fa izy zany madame ô, volagniny anabaviko zany marigny mbola koragniny jiaby zany, ke tegna isaoragna anah nandray zay nipetraka ato e. Aô ary izy koa magnanjany basy alaiky re mianadaha hipetraka aminakahy akato re zay tsy mandeha eky ato fogna nare. Zay fa bonne nuit anareo e. Ya, misaotra madame. Ya, misaotra, bonne nuit. Eh, agnaty bar nefa rantsika toa anabaviko eh. Ma, mafy aminahy izy tô zoky fa tsy akory fô hatako zany eh. Fianaragna tô fa karaha raha fa tsy haiko feky, izy tô fa tsy nidriky agnaty lohako feky. Tegna marigny satria za mandiniky jalintsika tô ndraiky fa mangarangaragna ranomaso anah. Eh, zany le efa novolagniky anah igny e, anao zany zay miasa loha amizany fa fianaragna zany ataovy tsara, atsika zay efa misy tany mpitrahagna ino koa iasana loha amizany, atsika managna jiro ato, mianatra ana zay occasion any zay to e. Sady hitanao palitaonah to fa triaka ary handro io manintsy, tsy haiko atako zany, zay maraigny midriky six heures. Ehe eh, tsika mizaha solution amin'ny lamba mafana anazy ny fanahy tsy maintsy mividy zany fô. Za boka dara atao ndre triaka, zahavo i hongotro na hampidiriko agnatiny agny lombako. Eh, tegna raharahako ny fitorana bavy eh. Dara na mbola tsy triaka. Hitanako boka nandre loka gemy kibony be. Atantsika manakory? Eh, ata double fô izy tô hoe mbola ho agny atsika agnano dara raiky. Eh, zany ko niafaragna to eh. Ody! Ody! Mandroso! Salama madame. Salama e. Mandroso miditra an-tragno, mipetrapetraka ambegny. Oa. Tsika aketo fogna e, an-tokotany eto fogna. Ah, nagnakôry? Tsy zany boka madame fa za iny ndeha angala baio igny e. Ma. Ah, zipo ka tsy zany fa lakile-n'ny zipo ka mbola am ramose ke kagny de mety mandigny izy havy zay vao ke afaka mangala baio zany ery. Oa madame, am firy basy izy tonga aky? Humm, mety midi midi regny izy havy. Midi o? Ia. Ke zay boka madame fa midi. Oa, zay moa raha fa marikitry. Ia, mety fa ho avy zay, mety fa andalagna. Andrandrasako eto fô basy izy e. Mipitripitraha am seza basy anà koa tsy nitotry an-tragno. Aa ya, mbola basy hipetrapetraka aketo. Andraso anà ndeha angalako jus an-tragno ao ka. Ahe, vao maika mety aminà zany madame ô satria andro mamafana, tegna mafana e, mila jus. Ah, miaraka am madeleine izy izy akato. Aa, ino ko raha magnano zany? Andraso andeha angala azy e. Ya, aa, asa manakory ko raha iny ihany, asa mbô ho azy baio igny niany ary olo hividy jus afa pare ka hividy azy. Eh angatahagna izy ho azy fogna fa ny atahoragna misy tony ihany karaha tsy ho azy fogna eh hofan-tragno zay fa nisy firy vôlagna amin'io tsy voalohany eh atahorako alandreny baionay fô eky. Ah tô izy eh minana mazotoana. Moi tegna misaotra betsaka madamo eh tegna wa giahagna izy io tony ihany ary tô mofo tsy agnarany tony ihany tegna hoanigna eh tsy ary nahazatra izy tô. Mbô minana fô zay fa mazotoa eh za hagnanognano raha malôha. Ya, misaotra madame. Ah, mbola tsara anao ingahy. Ah, salama ramose. Ah. Oa, navy moa na chérie? Ya, tegna fanera fiaviagna zio ke. Eh, avy baka iza za zay le olo namonjy tragno tamintsika tagny ke andeha angala baio zany. Sa manankôry? Nga tsary nambaranao zareo niafaran'le resaka? Ehe, mbola tsary nambarako zareo. Zay mbola tsisy fotoagna nafanody zahay. Ah. Azao magnaranao iny tovolahy? Agnarako Frederic ramose, nanakory? Faly mahafantatra anao. Zao izy Frederic a, mba io zany efa tsy miboaka amin'io trano io tsony. Sady efa nisy olo hangalana azy ao e. Hibatana azy zay amin'ny sabotsy io sy efa mi-pare olo hividy izy. Oa ramose, nagnino moa baionay tsy amenare? Aza lavaina resaka Frederic a, satria le raha Efa nilogno hela tagnaty tragnonay tao. Ke tegna tsy amenareo zay raha zany ramose oe! Oa zalah tegna tsy nampoiziko e! Manakory zany madamo o? Ehe za kon tsy de mahay koragna zany loatra fa ramoseko tegna mahay ho azy e! Ah zalah tegna tsy nampoiziko e! Ehe re moa tsy amiagna tsigny e! Satria o. Mety hitako solon'ny hofan-tragnonay tsy vita igny. Ary ino moa raha mbola tsy mampandeha anao tovolahy? Eh, mbola miambigny ratsy ny voka ramose ô, tegna hevitry nafarany amin'ny bayou igny. Efa izy nambarako anao zay, tsisy bayou-nareo intsony ao, fa mandehana anao sao de gadraiko anao. Eh, izy koa zany ramose ô, andeha base, misaotra fô amizany. Ah ah. Ay, hitako fa mbola hiozatra teo anao fa saiky nampahitako angano anao. Fiainanareo efa tsy zarizary agny mbola hitady ady aty koa. Tsy mbo mafiregny anah mahita zaza igny magnanigny aky. Inona moa rô nidiran'ny alahelo amizany? Za moa nampalahelo zareo nagnania sa lahatra io? Marigny baka izy lahatra fa kanefa tsy lahatra zany fitanana bayona ze ntragno akato. Hum za aza koragninao zany tsony Katy, zay ny hevitry hiterahantsika zao ny tadiavo vahaolana. Firy taogno antsika nifanambady tato antsika mbola tsary nifampiteraka. Tripoka avy amin'ny ratram-pagnahinay raha tsy eto mampiteraka io ka, voahifo. Zay! Za ndeha hitady olo hivanga bayou io amizay zao satria efa pare volanazy akagny de taritiko mizaha azy akao. Faly zany enah hihinagna raha ankalahelon'olo. Ary tranoko nanaovandreo zavatra fady tao tanafana faly za. Anah moa misy tromba kay tragnonah tsy mety hiambesagna faty. Tsy tiako zay. Humm. Azafady koa nenah Frédéric fa nisy compte tsy nilamigny tamin'ny boisson niboaka teo igny tamin'ny client-ntsika araiky teo igny. Ah, ya, avy za madame. Ma raharaha zany niany izy ko misy compte diso eh. Ah amizay, mante- manterake hono ana. Ya. Raha natako baka ny compte compte tato, tsy arakaraka ny vola niditry ny raha niboaka. Ke nohon'izany, raha zany tsy mazavazava aminahy maha zany nenah antsôvoky. Satriao, atsika daholo akeke. Anao edy olo namako akato. Ke fandany compte zany boka madame tsy haiko zany, zany juste mpiservir olo fogna e, magnatitry boisson ozy ana, atery boisson, magnatitry za, agnatery koa rô, agnatitry koa za. Ke zany edy baka, tsy hainao e bona mbola tsy azo vola na manankory enah magnatrikatriky fogna. Ka le fa commandena baka madame ze tery zany kony zio e. Tsy haiko e, vola labiera enigny ndraiky boisson aroa, zany raha manke kato. Kita manakory eky zany madame, zany tegna tsy azoko vola zany e, ary tsy haiko koa fandehan'izany. Anah magnano tsy mahay fandehan'izany, dikan'izany boka endriky anabavina mandray kato dikan'izany migiaka fogna. Aha, tegna azafady madamo eh, tsary agnatin'ny menomenonay mitsy raha volagninà zany eh. Voalohany indrindra madamo, la bière zany za tsy migiaka zany eh, ary boisson mamy zany tsisy tombotsoa ny andeha higiaka zany. Ary losognoeza fogna vôla, losognoeza. Are magne magnano tsy mahay tany mbony vôla, are eo amin'igny vôlagna fa tsary mihinagna zany, zany boka raha mahagaga zaho. Are ke boka tsisy olo izy ko tsy re mianadahy. Zah ave re mianadahy ary zah tsy hihinagna raha naha zany. Ya, marina kony zany madamo e, fa zay zalahy tsy mahay fandeha an'izany e, tegna tsy hainay. Azovy agnarana bavinay zay ozovy? Liana agnarana anazy. Wa Liana. Wa Liana. Wa Liana. Wow! Avy eto hedy malôha anao. Ya avy za. Zao edy izy Liana e. Ambara zah ny marigny. Are mandreka tosakaligny mô are ndraiky anadahinahy. Migiaka toaka sa migiaka boisson? Ino raha sa atanareo akato? Are mandreka isakaligny. Ma zahay tô tsy ary misy raha giahinay zany e, zahay koa fa ma miala vena tonga de efa magnamboatra fandriagna zahay tô mandry, avy eo koa mbola tsy toandro za mianatra leçon zany edy raha atanay tô tsy ary ndraiky mangoda ny raha. Matoa za magnontany zany baka misy dikany. Ya, haiko kony izy madamo misy dikany fa le izy tsy marigny fô, zahay tô tsy magnano zany, ino moa tombotsoa hazonay aminjany ndeha higiaka zany. Zao basy izy madamo e, Izy koa nama zany managna ahiahy aminay tsy magnino fa tapaham karamanakah fô madamo eh! Satria aby koa fa tsy haiko vahaolagna amizany. Dikan'izany baka matoa nameko fa hoe alagna am karamanah i raha very zany, nohaninare marigny baka izy zany. Aha, tsy agny madamo, tsy hoe za hoe magneraka hifaigna zany tsy natanay le raha fa fa tsy haiko baka le solution tako. Ary enah tsy maintsy ampagnefa am razany zahay tsy nihinagna zany madamo eh, Zagnahary agnambo mahita azy eh izy koa natanay zany. Ehe, zah tsy mila fagnazavagna maro e, are ze arogno entagnanare are miala aminakahy akato. Zaza maro ratsy taiza man. Wala madamo, niafaran'ny fanindroasana eky moa raha tô. Oa madamo handeha aiza zahay ze ko fa toravana miala akato. Ehe, za tô tsy mahay zany e, hagnaveta za akato fogna are oi, zaza fa tsy manjary avy amy tany misy zareo avy agny, alô mibôgno agny, allez! Oa madamo nasaiko natao aleo. Andeha aiza moa tsika zay Frédéric Ehe, mangina anarana bave, mangina fa aza mitomagny amizany. Izy koa magnanjany madamo ambilaba zay andeha, tsy magnino zany fa le raha moa tsy natanay o, tsy hainay tanay. Ka zay zany andesiko magnanjany. Ke tany omboantsika boka tsy haiko Frédéric. Ehe, nda mirenireny agny, efa raha nahazatra anare boka i mirenireny. Ya misaotra anaba sy madamo e fa Zagnahary fô mahita azy izy koa raha nataon'ady zany. Zay fa alohantsika zany koa e, nda tsika andeha. Alaivo da raha mihantogno rô. Ya mbola angalako azy. Ho azy raha mahalegny tô ho avy atsika amin'io mba tsy tany andriantsika. Aesika andriantsika tony any. Ehe, tony any kony tsy heo e. Hitanà zay hagnano exercice anah tô agny ndeha ataoko amin'ny poteau-n'ny jiro amin'ny sisin-dalagna eto agny ianarako aketo balôha. Ho azy lah, aketo ianara la leçon zany niany? Ia, ke ndeha aiza fô bazary akagny tsisy jiro mazava tokony hianaragna azy, afa amin'ny sisin-dalagna eto edy igny. Ary ataovinao malakilaky ro exercice-nà io e, fa tsika ve miala avy eto, tanà rô tragnon'ologno rô. Ia, tragno misy jiro hely rô agny? Ia, arô tsika ve mandry e. Mitanà jiro tsy mazava rô na za hianatra leçon rô boka rô hariva igny e, haketo mbô mazava mipinda mafy jiro igny. Satria mahalegny tondre tegna fa ho mafy izy tondre. Atsika niany koa takatriko ny tegna hempaka e. Ary izany ndray nefa miripiripy. Na ka enah io niany ho legny izy niany atsika koa tsy miala malakilaky aketo. Ma, aboaho sase agnatin'ny panier io agny agny atako azy e. Zay, tô ba sase zany. Hum sao de legny fogna. Nda atsika e. Ndeha amin'ny tragno volagninareo. Ary aloha basa atsika. KJV moa tsy halan'ny Tompo ndraiky atsika hidodoko akeo sao de voasiaka koa atsika voatsipy rano maloto eh manahiragna e. Atsika baka fa tsy tany omboantsika aiza ko tany omboantsika andro faligny be to. Hum nda basizo koa voatora rô mizaha tany hafa anterigna koa. Atsika tsy voatora zany. Mahalegny be andeha vao tsika avy vandravandra andeha aiza. Wa izy koa voatora ke tsy andeha. Ehe efa tsika mahita zany eh ndah tsika. Allo za zany zala ty hinagna e! Humm mbola hanigny tamin'ny nihetsika tagny ny tokony nihinanako e. Ehe za zany boka raha fa tsy volagny fô eke ata manakory zay fa tsy raha hitantsika andro faligny be to zay eto atsika mandray mandeha mikoenkoenka eto atsika amizay mbô tsy azony mahalegny. Eya aketo edy kony e ho azo zoky. An ino? Kena zima fa tsy hizaha seky ana kofa voatora avy taro. Eh amaraigny koa zandry mandiniky zany eh za ndreky amaraigny tsy maintsy agnano tous les moyens koa ndy za tsao mahita fô koa. Ary igny rô misy olo mijoso am taxi io eh tsy mbô ndraiky tompo tragno tô eky zy. Mantsy eo aby zy ndre efa nitikotikotro am talon tsika niany tsy voasiaka ny zy niany ma. Atsika niany rô tegna tôrako azon-draha eh tsika niany ko voatôra veto. Manakory ko malegny amin'ny fahavy. Ary ziko ndreky ny holo roe lala ndreky vaiavy. Azy reko ny tegna mandeha toa mintsy e. Eh eto eh mizara hikoragny ndreba aloha mandrapa hialagna aketo. Ehe aketo foko mizara tandreo o. Azo sokafy malakilaky varavaran'io ka ty. Aia no sokafy. Ha! Nagnadary koa ny hôragna ty e! Oa! Ary azovy moa miforiforitika am coin ery? Na za iko mbô gaga amizareo tsy ndraiky mpangalatra eky. Andalo anao sakafo miditra an-tragno fa tonga dia azon-draha aretina ihany koa hafahafa fihetsika reto. Azovy mare ô! Salama ramose. Salama monsieur. Ino raha atanareo amin'ny barazin-tragnonay eto? Ehe zahay mififify hôragna fa tsisy tany andriagna. Tegna tsisy tany andriagna ramose oe, tegna miala tsigny raha nifefy am tragnonareo aketo. Zao izy miala akeo nareo o! Miala akeo nareo fa tsy ho anantsoko mpangalatra io. Kenda aiza zay ramose ndry magnoragna be to. Ah tsy haiko, za tsara mpamelogno areo, mizava tany hafa fifizanareo akagny. Ah zalah. Eh Zagnahary eh. Nda tsika ranabavy eh, tsosika ny anazy ndraiky eto fa. Allo vilagny za vilagny eto avy agnatin'ny tohana. Ya mbola basa ampirimpirigny izy reto. Eh rararako blaninareo tsao tavela akeo andesa agny io. Ya eh eh ndesinay ito. Ya ramose ô, reto tsy ambelanay aketo. Tss! Mahantrahantra velona avy any sao hampiditra mpiahy amin'ny barazin-tragnonay fô. Manitsy laza zany eh. Eh, isika andeha antsika toy ny any ranabavy. Ary antsika niany koa mandeha bazary aro toroavan'ny gardien antsika niany eh. Tsy maintsy toroavany. Ndreko efa nangatongatogno vavako ndreo. Ah, zalahy, mahalala ratsy fagnahy eh. Ehe eh, tokony efa tsy hay hoe atsika io e, andeha am rô zôridira rô misy taolitaoly be rô arô tsika mandry e. Tegna marigny kony e, arô misy bidon-draha farifesy rô agny. Regny fô kiniany amboamboarintsika atatatafino hely avy eka atsika mandry forofority kely akao e. Tsy mbô legny cahier-nahy zay. Ehe, raha fa misy sachet agnatiny mity misarogno azy i tsy legny. Ao, ndaba asiantsika fa zaza ndre manintsy ary lamba jiaby legny tsisy lamba tokony hisaforagna niany to. Ah, zahiko ny tegna manintsy e. Mbô ino loatra Frédéric raha nahazo antsika to. Ehe, fa toa lahatra avy amin'i Zagnahary eto antsika manakory. Asa mbô misy olo mbô mijalijalintsika hotry fiaignantsika zeto amizeo i. Eh, io kony efa tsy antsika eky eh, mety efa antsika foko dakolo mijaly be magnanto, tsisy eky. Za mino edy tegna tsisy olo mijaly eky doko ambony tany ko tsy tsika eky. Eh zazalandro malegny jiaby to ntegna tsy agnaty tragno, mirenireny magnantôfo tsisy tany andriagna. Olo amizay ambony fandriagna misafodidara mafana, antsika ndraiky mandry ambony tany legny, ma mampalahelo za izy tô Frederic e. Eh eh, anah oza mieritreritra zany eky eh. Zany fiadanagnan'ologno afa toa natanjagnaretsika kely e, tsy maintsy zakaigny zany e. Eah fa i ndraiky antsika tsy maintsy mbola hanjary fogna tsy mila kivy am fiainagna ary aza managnetretra hafa ke hamono tegna na hoe mijaly aza misy Zagnahary e, Zagnahary fo mahay raha jiaby ankinigny aminazy fo fiainagnantsika mbô hanjary. Atsika ze mbola agnatin'le mangidy, tsy maintsy mbola tafiditra agnatin'le mamy be io. Hum ah! Zany boka tsy tagnaty saigny edy ke hoe hamono tegna zany moa? Hum ah! Tsy possible zany eh! Anandreko ndro fa lalimaso eh! Za kamo magnanjany. Ehe, anandreko antegna ataoko mbô maiako eh! Zay! Alaoky aminjay entigna antsika reo eh, intanigny tôle tô. Ia, atao aminjay baka izy tô, atao ambony aketo eh, beka avetsika tsy legna. Zay, ataovy am riba vato baka zy. Malegny zany ndreko nay na fogna e. Izy to ndreko ndrô tsy tongako za nahay nanintsy fogna e. Tsy ndraiky tonga an-dranondaloko itsika tony ihany. Eh maty kony koa tonga an'izany e. Koa moatra canal be iny any manakory iky. Uhum. Ary amboatako mitady agnatin'oditsika e. Allez! Allez! Ana ny ato tô nasazontony ny e. Zala karaha nagnato avao ko nisy tô ndreo e. Allez! Iay! Ho zala. Zay. Mety namantsika koa zegny e milefa hôragna. Ehe, raharahiky zany e. Nanjary amboaky namantegna miaraka am fiffi amtegna aketo. Tegna fa ratsy e. Ary misy difibaritra anie izany. Mafy Frederic atsika tô lahy e. Ehe, i tsy magnino. Ary kilotinay ndre mena ziro alao e ndana ambadika akany na mangala zy soloa araiky le matriatriaka ambody igny. Wa zala tsy re ndeha tô sikiniky tsy doko le triatriaka be oigny. Wa tsy tanapoka dify baratra io avy fa dra mena zy io. Ary mbola basy ny tsy solako izy tô ko zany e. Olona fa manitsy fogna. Zagnahary e ampiao edy zay izy koa hitanady mamako jalinay tô mbô magnampia zahay lana. Papa zany fa tsy hay feky na fôtsiny ndraiky malandy. Ary ino moa raha tanaky eto Frédéric? Ehe, za baka tsy haiko nanagna menimeny angala compte-nandreo nahy igny e. Anah mbola tsy nahita asa fon za zany kony zalah fa ty hihinagna e. Za tsy nahita, mbola tsy nahita asa. Hevitry enahy zay zany e, tsika andeha angataka am madama mibaraka ato foiky e. Tsy mbô mahazo aminazy fô tsika. Ke tsika niany ndraiky mbô hahazo koa mandeha ka. Ehe, efa ke tsika mahita azy eh, tsy hay boka tsika niany to nahazo na tsy azo fa magnandragna fô malôha tsika mangataka tsy omena. Humm na tsika tegny fa voa toralika ke mbola hahazo fô mizegny mô za rô mieritreritra tsika fa tsy hamena eky satria allez ndana re zey Raha magnano zany raha mbô ta ologno. Ehe, mbola tsika hagnano dia ato foky malôha hangataka aminazy. Aoh, ary naba sy minena igny za tô matahotro sao izy miboaka avy any mbola masiaka antsika fogna. Ya, mbola za hivôlagna azy. Ody ato madama ô! Ody e! Ndeha gnino koa na i? Ehe, tegna miala tsigny madama e, raha nandeha aminà tô. Tegna mangataka madama e. Ndeha hingataka a! Izy koa tsy nangalatra na zay otry zay mbola nipetraka taminakahy tato fogna. Efa nanaigny sahady. Aza tazany zay toa madame ô! Tegna mangataka fa tsy raha hoanigny ato e! Tegna ty hinagna zay i. Moi azafady e! Za tegna tsy afaka magnomia raha anare. Tegna nafy taminakahy loatra ampikarina tanare za, nda mandeha mangataka antany hafa akagny. Ehe izy koa tsy tianà basy madame za mangataka, le compte nandronahagna zany amezà azafady e! Compte nandron'ino koa? Ake efa tsisy compte nandronà zany. Na vôlana ka nangalarinare za nandefitro fô tamizigny ke tsy nirakiky ny fenare e koa nande ngala compte nandro e tsisy vôla amekena Freddy like miala tsigny aminazy za. Eh izy koa fa tsy gname basy anah madame o, andeha basy zah eh. Humm zany mintsy ny tegna hitako mety aminah mô, mandiana anah. Ya, loza basy madame eh. Ya, ndao. Ah zalah, ino kna tonga zay nagnano raha nagnano tô zalah, nangatahagna madame tsy nagname, compte-nandry koa tsy nameny, tegna raharaha zalah raha magnano tô eh. Nanankôry nahazo? Eh, tsy nahazo ranabavy eh, tegna tiatiana azo zah ta tegna tsy noranora eh. Oa lah mbola tsy nahazo koa. Zah nangataka tsy nameny, avy ela compte-nandronahy takiky taminazy, zah tsy name compte-nandronazy anay, zah raha nivolagniny taminahy ta. Tegna tsy haiko hevitry ranabavy eh, tegna vaky lohanahy io. Ehe, tsy hay eky zany, ary aleo basa tsika tô rô ndeha hitsimpotsimpon-draha eh, zany koa hitako mety. Ino karaha nitsompotsompony tsika tony ihany. Andeha mizoridiran'ologno regny. Za zay zany mahita solution eh. Ino koa? Atsika andeha am tompon-tragnontsika tegny tsao tsika mbô mahazo akagny koa. Pah! Lalahy ratsy fagnahy be igny, na tsika nipitsapitsa tamin'ny lavarangana fo fa halany kindraiky eky ndeha hingataka tsy mbô voatora alika eky igny. Zegny koa nambarako anah ramose igny fa sarotin-draha fa le madame igny tegna tia ôlo zegny e tsotra. Matsotra vadiny igny tegna misy fo mitepo amin'olo mintsy fa izy koa lalahy mahintigny be makoa be igny ratsy fagnahy. Ary za sira fa vadiny igny amizay mbola tsy ka mbola nandeha niasa le lalahy igny fa le vaiavy fo antragno ze. Nda base tsika ndeha malakilaky tsika farany ze hengana ave ty mirombo tsy tongavan'ny lalahy igny eka. Zany mintsy, atsika zay tonga de handeha. Hongotro anah ndreky fanifandy fa diditry rô matinty hihinagna loatra zah zany eh. Ary natanao aiza entigna antsika regny? Nambelako am zordira le nandriantsika lahaly igny. Oa tsy ndraiky indesin'emboa eky igny. Hum a raha nahantoko raha indesin'amboa. Nahantogno nagnambo ndraiky iko. Nahantoko izy jiaby. Iko mbola tatran-dre foko ambanimbany e. Natako farany ambony. Aô, ary aleo tsika atao e, ndeha hirombo lera malaky tsô de fogna tratran'ny midi et demi eh fa avy an-tragno eky lalahy igny e. Hum, andahy malaky atsika, atsika niany koa takatr'igny tsy mahazo raha. Eh ry atsika atao niany raha fa ho takany fô satria za ravigna midi kay, ary handro efa midi et demi donc azoko antoka, atsika boka tsisy lera, tsy mahay lera aby igny. Igny tsy raha lavitry tragno igny. Aô, ary aleo tsika e. Ody, ody ato madame ô. Mandroso. Ya, salama tompoko. Salama e. Ehe, tsy zany boka madame mampandeha zahay io eh. Zay tegna mangataka vonjy aminao eh. Tegna sahiragna eh, tsy ary nihinagna zay zay hitanay. Wala, zany eky. Hay fa hanigny ramose ke tavela akao eh, nefa zany tsy sahy ke megnery. Nampango fô madame tsy magnino fa vaha laha ato ô. Ehe tsisy ekao eh fa nohaniny dokotrinay kay fa naha tondriky misy 500 hagny satria isak'olo mangataka aminay aketo omenay 500 fô. Oa madame tsy mbô Tanarivo hely zay ve samy managna 500? Efa zany edy ko ndre lamone agnaty poketra anah ka to zanako eh, sy loatra ko nisy lamone de re na nameky ambonin'izany tsy magnino. Ya misaotra feky eh fa zava-dehibe tô de hagnampy antsika Andriamanitra. Eh tsisy fisaoragna courage fô. Ehe eh, resinay fô izy tô madame ô, tegna misaotra betsaka eh, misaotra mialoha fa kô tsy navoatana azy tegna tsy nihinagna eh. Tegna marigny, tsy mba nitsakotsako raha hely tompoko na tsy voky tsy maintsy mihinagna fogna, de fa misaotra anah madame hoe tompo be ny elan'izy tô, ary hanjary na tsy hijaly zahay. Zay madame fa andeha basy zahay oe, misaotra betsaka. Ya. Mbô ataoko eky 500 tô. Za amin'io midrika am roa. Ma, ehe, izy tô niany rô vidianantsika mapoesa fogna e, ave samy tapahigny izy ave samy managna vakiny bakilany bakilany. Ohatra avy aminah ndraiky izy io, allez hohanina raiky fogna e, ambilà fô za miaritry malôha niany. Hum tsy mety rô zany fa letsika samy mihinagna fô na hely. Kena boka mbola andeha hianatra, na niany va nitinagna akagny e, tsy mahay raha ko navela ekôly ka. Ehe mbola fô zay tambidriky goûter ny namako re sindrany fa izy koa tsy hihinagna anah lah ehe tsy mety aminah zany e. Eh izy koa zany basy aleo basy antsika zaraintsika basy izy tô. Hum vidianagna mapoesa rô hany misy mapoesa. Ya vidianana mapoesa basy izy io e. Yes ok basy zany dividy azy e. Ya ndao. Ya. Oa Zagnahary. Manakory ke firagnanareo ny fiaignanareo mianadahy to. Jaly zala tsy mety misava. Agnatoko zay mandrapahoviagna. Za minia mangandao tsy mety mijanona. Tsy ndraiky ho lefa ke faragnanahy to zala. Natahorako eh. Tegna ho ratsy ny faragnan'izy to. Ary lamban-tegna amin'io mahay maloto fogna. Fa raha ny tegna hiebaka ataon'olo lefaka fô ike satria lamba maloto na savogny anasagna azy tsisy. Fa raha ny tegna toboka tsy azo rahogn'olo satria olo lefaka zany tsy atandemen'olo raha eh. Tô izy zoky eh, mampiasa tapany fô azo amin'izy tô. Ehe eh, ho anà raiky fô zy ranabavy eh, satria anà mbola andeha hianatra, anà niany kô zare nà i tsy mampy anà i, manjary vantinigna lekôly igny anà niany eh. Ary ino fô raha ho anà na niany rô vantihina igny? Ambilafiko zany tsimpotsimpogno mizoridira regny, izaza raha hoanigny tsô mbô mahita fogna. Oa ehe oa tô fô hoanitsika roa aza mandeha agny edy enao e, atanao lefaka eky tsimpotsimpon-draha roa mbola fô magnano tô. Eh niafaragna izy tô boka zany tsy maintsy ho lefa fô ekentegna tô o satria o lamba tô fa maloto na savogny anasagna azy tô tsisy hoany fô eky zio e ambilafako zany tsimpotsimpogno amregny. Zay zoky karaha hiôva fagnahy e. Oa zalahy raha hiôva fagnahy manakory moa na. Hum rô a, aleo za hiaraka amin'olo antsika avy mbo misy vôla. Hiaraka amin'ologno? Ia. Aza mipodipody aminahy koragna zany e. Tsy koa tiana hilamigna antsika. Tanà aza mbola tsy kivy, anà ndraiky le ho kivy alôhako. Ah, ia basy tsy magnino zany fa mbela antsika izy koa fa tsy mety. Fianaragna anà ataovy tsara. Ataovy mba hevitrelantsika mijaly be magnantô. Antsika tô zany ho fitia be antsika roa tô. Za tsy hianatra, anah koa tsy hianatra, anakory ke faragnantsika toa agnaty lavaka eh! Farany hatramin'ny taranakantsika fara aman-dimby andao vajalintsika toa koa. Hum sagnatria tsy misy raha magnano tô eky eh, ary raha ataoko tantara amin'ny zanako afara agny raha magnano tô fa tegna tsy mety raha magnano tô eh, ary izy koa mbô mahita fôna Zagnahary ambony aka jalinay tô mbô magnampia zahay na. Zay, ndaminjay anah fa tsy ho anah tara akeo eh! Ary lera indray tsara fahay obligé mifiry atsika tsara misy lera. Ehe ahiko nefa masoandro fô kaizigna lera eh. Ary ele tonga aloka toy zay tara. Ary za ravigna hariva basy eh za hitako anah. A bazary rô fôgna hitavana za eh. Arô za mbô mandehandeha mizahazaha fandefandehandraha tsô mbô mahita. Anah boka tokondraha masaka avy mamelo môtro mahandro. Humm a! Raha ny lafin'amboa tahy igny volagnintsika igny. Nagnino? Ny lafin'amboa oza? Ao hotry raha faheky izy nambela Natà igny. Natà nanahantogno nefa vandinà fozy igny. Mety latsaka dako eh! Nahantoko hentaka antsika jiaby te fa latsaka dako zany. Humm andeha basy za eh tsô de tara fô. Zay. Moi, ambilay edy jainiko hely e tobilinah fô kara misy anjely mandalo igny ndry hayayayayayaya bandriama ty baba mbilay mpangalako sisiny izy tô ary mandeha meky izy zany asa fa avy nianatra edy izy ah camarade e camarade e azafady edy Azo nontsoviny lalahy mikatikaty io. Ana. Ah, za moa zy monsieur? Ya. Mbô ino aky zany lah? Raha nagnino moa za tô? Azafady hely. Ia, anah rô magnantogna tô azafady eh. Ha zalahy, tsy maintsy hijotso amin'ny katikatinakahy tô zah sao dia hitan'ny mpangalatr'olo ao fô. Hitako hela be agnatognako azy rô ndry fa ty hikoragna aminazy fôkony za zany e. Oe! Izay, mbola tsara anah mademoiselle? Mbola tsara. Azafady ataovy malakilaky koragnana fa zahay meky andeha hagnano jalinay tô eh. Hoa zalahy e! Ino moa jaly tsy mety hafaka tô? Humm tantara lava be zany ramose fa zahay tegna mijaly eh, de andeha za ok eh. Ah oa aza beky! Oas! I zao izy eh, tô misy roy aligny vidianana kapanao avy hitako megnimegny hely anay ndry fa hitako anah baka karaha olo vantina. Ia misaotra ramose hoe tegna misaotra anah. Eh tsisy fisaoragna. Hos nabavy mba zanaka zova efa tsara be or ndraiky izy vahinjaly karaha hitako tsy magneva azy edy jaly misy azy ndreo eh. Ambilay ze rahiko moramora ave fara fô fa zahako tany imboany. Man tsara fagnahy lalahy igny e, nameno roa aligny za, hitany boka za tsisy kapa igny de nameno vôla za. Andraso alako blouse anah tô nde angataka am vaiavy mivarotro mofo rô za. Oas! Kara nangala blouse lah! Huh! Moa nangataka Zagnahary am tany masina! Aiaiaiaiaiaiaiaiai! Izy tô moa raha mpangataka! Ah tsy mety! Ande tognoko fa tsy mety raha magnani! Hatsaragna anazy ry erobatiny am raha magnani! Oh! Tsy mety Zagnahary! Ary tsy indraiky mbô fa lalahy mihoatra lôka anah rô! Asa taiza lalagna azy ty tsy hitako! Nah na maro ndraiky raha koragny tsara fagnahy izy io nameno vôla za kely nahinakinaka mbô i fô olo nahay naforegny olo ko mbola olo nandalovako zay tsisy nagnazaka nagnome vôla za ho tokoa ma tsy lavitry paradisa lafy fagnahiny lalahy tô e mbô tiako za fo magnandraha magnanio. Azafady ndraiky mademoiselle e, ko mbola hikoragna aminà ndraiky zaho. Aa ya tsy magnino ramose alo fa azo koragnanao. Hitako baka anah io tegna mijaly marigny ha zalahy e! Anah aza mangataka magnan'io e, tegna marigny. Ke ataoko olo misy izy toa tsy lahatra Oa aminah. oa mahafa-baraka Zagnahary. Anah baka aza mitomagny manio moa manjary zavan'olo atsika. Ke za fa tsy haiko ataoko ramose mijaly zahay zay ty tantara lava be. Zao izy e, antsika andeha amin'ny sisisisiny arô sintrany, arô antsika mikoragna tsara beky. Mbô mpangina eky baka ranomasonà, aleo antsika andeha amin'ny sisiny arô hagny. Zay, manterake na mademoiselle. Tsy magnino za maloto hely tomatotra kely. Ehe, tsy magnino. Ouh! Tantara aminakahy fiaignanareo manomboka ao voalohany jusqu'à amin'ny farany. Eto za mitandregny azy. Ia, andraso izy fa tantaraiky aminah. Tandrignesa tsara be na. Ia, aoka baka eky ranomasonao e. Ajanogno aketo aminjay za misy azafady e. Oa, mahatokana ndraiky anà. Ia, mahatokana za, misaotra anao aminjay. Ia, za boka za ta misimisy zaniky moa, agnarako Léopold. Léopold, ia, misaotra Léopold e, eto za mijotso. Zay, mila miaro amin'ny anadahinà zaho amaregny. Ia, eh eh, ia maregny aiza basy ahitako anà. Eh, za eto fô za mandigny ery. Zany izy eh. Ia, maregny na tsy maintsy ataoko hita fogna, avy eo ataoko mahita za. Ia, courage. Ia, misaotra basy, misaotra betsaka. Aa. Oa zalahy, andro efa mandany 70 aligny, mbola tsy nôty fô za zegny? Tsao mbô namono tegna lahy e! Fa baraka eky dako za eh! Tsary fa taninika ilay ohatry zay mbola tsy tonga. Ehe, eto fôko mandigny azy eh, izy koa raha mbola ho avy. Ho azy zalahy. Ary tsy ezaky ny jeso nikatikategny. Andraso edy. Eh, tegna izy zalahy eh. Oa Liana! Liana! Oa! Ah! Anà moa raha taiza? Oa, anà kony mahizy igny tsy hitako na zany eh moa na zany. Aketo tsy hitanà moa zahy. Ehe, za kony rô mizahiragna mizaha anà tsy hitako eh. Anao fa 70 na zay tsy aty avy raha taiza fogna. Hitanao Frederic, lalahy igny herikanjagnahary izy igny e, nameno vôla za fagnampiany mbô tamintsika, nitantaraiko taminazy boka problème antsika jiaby, za boka ohatra hoe problème tsika tegna tsy ahidiako mitantara izy amin'ôlo beka ave ôlo mbô afaka magnampy antsika, ohatra hoe tanà zany tsy mbô mitantara problème amin'ôlogno, tsy magnampy baka ôlogno, ohatra zany nitantaraiko taminazy de nameno vôla za avy teny, fagnampiagna avy taminazy tô hagny, vôla 20 tô. Ha! Tsy atokisako rô zany e! Fagnampiagna zany ke le tsisy tambiny zany aminà. Ha tany ino moa za malotoloto hely magnano tô, na kiraro tsy amongotro anah, volo jiaby tsy hay anah manankôry, volo mibômbôgno ke aiza raha itiavan'i za ke anah tsy mbô mandiniky koa. Avekeo izy maregny zany mila mahita anah, notantaraiko taminazy hoe za misy anadahy, amaregny zany izy mandalo aketo, mandeha bazary aketo agny ozy izy, nameko rendez-vous boka izy aketo, eto zany izy mikoragna aminah. Tsy ho vita baka fianaragna anah zany maranagna raha kena manaova raha magnanjano za. Za tsy raha nagnano raha magnanjano fa juste hoe izy raha tia koragna aminaha. Sao baka izy ke tia hasy fô aveke aminjay. Rabe aminjay na ialany. Tsoriko aminà ranadahy fa tsisy resaka fitiavagna raha nikoragninay ta fa nikoragna resaka jalintsika vao hitany za ravagna avy ta lekôly avy tagny nalotoloto de talôha nikatikaty anazy de nantsôvigny za avy teo nameno vôla. Ke ino raha te hitavan'ny zaza? Tsy andeha hangataka anah izy? Oa eh tsy zany izy tsy nenagna fitiavagna za izy koa nenagna fitiavagna boka izy igny nenagna taminah hoe hangataka zaho aminah. Aa tandremo fa mitrimitry am raha magnanjany fa fianaragna zalahy ataovo eh mbô ilantsika mijaly be magnantô zany anie ambarako anah na manandraha izy tsy ameny anah fanagnana anazy. Marigny kony zany fa koragnanay tazoky tsisy koragna fitiavagna zalahy e! Ah ialahy ho agny koragna zany e karaha fa nitariky raha hafa fogna. Karaha matimaty aby jiro am poteau reto e. Aiza tokony naty aby jiro reto e. Afa mirôdy misy mbô mirehitry mirôny re olo mivarotro rô. Ma handeha arô za e ndeha hagnano exercice enahy tô. Zay arô fô ka na magnano exercice nazy zany e. Ary za basy atero fa za tô tsy mahatôkagna e. Aa ya andaha basy anateriky. Ke tsika tô niany moa ho andreza. Mbola mandry am zôridira rô fôtsika niany e. Ah ya basy ya. Ody e! Ody aminareo ato agny. Voilà, mbô zovy eky zany. Mandroso! Ya, androso tô. Ah, mandroso mipetrapetraka. Ya, salama ana. Ah, salama e. Kabarina avy tagny. Aiza ramose moa aiza? Aiza mbola tsy ravigna e, mbola ampiasagna. Nagnakôry? Hum, he! Io raha fa nieritreretiko raha magnanjany. Efa ela nandiasako sitraponare agnatitry vola zany. Jusqu'izay tsy eto voahatry. Afa ampiherigny andro zay. Mankory tsara décision nare madame o. Na fialan-tsigny amin'io tsary nataon'ny ramose nare taminahy tagny. Tsary ndraiky nandikandika izy tato ho ato. Tadidio tsara be madame o, tany nare ndraiky tragno io natao deboka tamizigny fa zah ko agnadary e. Are tegna miala maigny are o, tegna marigny zany. Zy raha fa vita taratasy. Oa, kay zah ko nefa nieritreritry hoe efa nifeno ramose kizigny e. Hum! Aiza moa navadiny se zany madama a! Za zany anaovanare film gasy eto agnanaovanare angano zah? Zah tsy hagneky! Ary matoa vôla igny nampindramiko ere noho ny fatokisako vadinà sao de tsy hainà fô zany. Kay igny kony ramose perte be zay nampiasa vôlanà igny e! Zah tsy mahay zany! Contrat contrat fô, raha fa nifagnarahagna de zay, point! Zay! Amezako herignandro anare, koa tapitra herignandro io mbola tsy voatry nare fa volanah, ampahitako raha tsara nare, hainare minjany fa zôvy Léopold Joro zany, hafa ny somonga hafa ny mongagna, zah tsy mandefitry ny vola be magnan'igny sakavy ambarako zany madame o, ary haiky aminah sakavy ampitamy ramose-nah koragna zany, sode hitanare tsara ty koa zah. Ia. Zen hafa za fa izy. Ia matokisana fa zany niany tô atako venty ventin-dresaka am ramose. Humm aiza ke tena vola 500 millions be zany agnatin'ny herignandro? Ha karaha hiala agnatin'ny tragno tô fô zahay io eh. Hum! Tô le todiny natao e! Ko magnano izany tô de amin'ny ry mamako ny fambelako eo izy! Hum! Zay olo mbola tsisy zaza le hampamatotro zahay eh! Ialako egny e! Ah! Somary tarataraiky zahay madame fa mbola namitamita asa tamin'ny bureau-nay tagny. Eh tsara fa tongavagna ko nenahy io eh! Zay hitanay va niasa aloha mangagna la te talandohanahy. Za bô gaga karaha mbola tsisy couvert mipetrapetraka ambony latabatra ary. Sa mbola tsy namasaka hanigny lasitena eh? Eh kabon ko zay tana io tegna nalemy tsy niteraka e mipitra hely bka na tantarako raha ty. Ah hitana navy teo eh Léopold nitaky trosa. Eh de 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 ino moa raha nivolagniny teo? Eh ozy izy fa mila voahefa agnatin'ny herignandro zany volanazy koa tsy zany zany atsika zany miala maigny zany amy tany ndriky tragnontsika tô eh. Ha! Aiza ahitantsika vola be 500 millions io? Zariko ny mbô gaga e. Ah zalahy, ty le raha fa niahiahiako efa ela anie ty e. Ka tokony nirano anandigny za teo baka izy mba handamidamarako azy malôha. Ma! Na izy te fa tsy voalamitra vignirigna anazy te zay ko nikonety edy za zay nivangony tefaka. Tegna nahazo fa noho le zan-tragno anazy fô donc tegna vingitra izy ty. Tsy andombazagna mikoragna. Ah zalahy, ary mety fa niova numéro donc izy satria za magnantso anazy anie message foana rango tam vôlagna raiky te igny e. Nefa mba saika nanaterako trois millions izy malôha izy de mba nihegny hely io 500 millions io. Asa ny tsy haiko. Fa izy ndriky zany afaka herignandro zany izy mipody ozy izy. Zany izy mipody zany anie efa androaka e. Ya, zany ozy izy, handroaka. Ka hipetraka aiza tsika izy koa alainy aby tokotanintsika ndraiky tragno jiaby ty. Eh, eh, io edy baka raha mampiasa loha za zey. Ka, raharaha eko koa zany eh. Ino raha ataontsika manoloagna zany madama? Ary tokotany ndraiky tragno reto lôvanà izy reto anjara lôvanà. Nivarotra tanindrazana eky elanela eh. Tegna marigny. Eh raharaha kony izy tô eh. Ah tsy maintsy tadiavako hevitra ahitako anazy mba nampitambazako azy fa tsy magneky raha atao antoka zany kosa za tegna marigny zany e. Hum zany edy kony mety aminazy na tokony mandeha mikoragna aminazy akagny mandrapahavy anle herignandro nameny. Ary tsy haiko baka raha nanaovana antoko tanintsika tô eh. Ary anah fa nivolagny aza magnano lavanily mbola magnano fogna anah zahavo ody ze vola ravagna fagninagnana hazon'olo ino raha magnano zany hipaka amizany ty. Hum ambelao malôha zany fa tegna narary mitsy loko mandinika raha zany. Fa izy ndraiky ambarako anareo ohatra hoe tsy voahefa zany tsisy tany pitrahagna atsika zaho ody amin'ny ray aman-dreniko ambanivohitra ogny edy e mbola ho ela. He! Rehefa tratra mitery zany zaho de saikinao milefa za. Oehe anah boka nagnano izy ka za fa niaragna taminah aza miditry am raha magnano io e mbola nidirana fogna ke. Hay, za malôha mbola tsy hihinagna fa za malôha andeha hitady azy. Tsy asiagna hanigny hely malôha kibo alôha ka nandeha hitady izy zany sao toragna akagny e. Ehe, aleo harivariva koa za vao homagna aman-tsagna. Ke zany izy ramose oe, ze tsy anareno avantsika azy fô za ndreky pare fô. Sao nao managna menamenam-pijaliana bafiky tegna ialako tsigny aminah fa za tsy magneky. Sao zay o ampijalinay ato keraraotina tegna miala tsigny fa za tsy miditra zany e. Ooh! Tsy vogno ankalefaka fô vogno angalantragno. Zany tegna tanjogna anah. Zany bôka tsy maintsy mbola volagniny aminazy na agneky izy na tsy agneky. Kô magneky moa zany izy manambady izy, kô tsy magneky za tsy afaka morse ho azy e. Fa tsoaky le hagneky izy hanambadiana avy aminjay nandeha mpijaly azy. Alendeky ngia zah maty tsy doko anabaviko io. Tegna tsy foiko ngia anabaviko io eh! Zany. Ary tsy tiako zay ro hisaraka zany. Fa i ko mijaly anah tegna tsy ambelako salama eh! Tegna ataovy agnaty saigninahy zany. Ary koa magnanjany basy izy ramose, antsôvo izy. Atako face face aminao eto koragnanay roa. Zay, ambilà basy izy antsofiky. Hoaly anà! Hoaly anà! Zay, mpitrabaka anà. Ia, antitra aketo. Zay roa zany hiresaka aminà. Ary miankigne aminà zany ahavitany zany. Magneky anao, tsara. Tsy magneky anà fa hetsika mahita azy. Miankina le vem-pônà fô. Ia, alefaso fa za vognona hitandregny herim-pagnajagna. Ia, zao izy e, zah malôha efa nikoragna tamin'ny anadahinao fa hangalanao vady. Asa mankôry ana, vognogno. Ma, hangala vady? Ia. Marigny moa zany Léopold? Marigny zany, vokatry ny foko manontolo. Ma, manankôry eky zany zoky? Ehe eh, décision-nà fôgna kony andrasagna e. Ia, zao izy zoky e, jalintsika tô fa tsy hay farany, efa tsy hay feky. Ke ambilà za hagnaraka ôlogno io mbô hagnavôtako jalintsika tô. Za tsy nahay fa jaly tsy ho afaka tô e, jusque antegna fô fô geda jaly tsy tafaka. Ehe, izy koa fa zany moa ny vokatry ny fonao, tsy sakanagna anao amin'ny safidinà zany. Zay, tegna marigny baka zahi olo vahiny, olo avy antalaha avy agny zahi, fô eto zany misy olo anagnako vôla de za nandehanako teto, atsika dy ndreky tsy hoe hipetraka antalaha e, fa atsika mipetraka eto fô, kô tsy azoko vôla amin'olo reo tsy maintsy hipetraka amy tragnondriaka atsika, abognontsika olo kary. Owe, za tegna efa ambory. Ataoko fa indesina antalahy anabaviky. Tegna tsy kehiky. Aha! Eto fô zay mipetraka vale, zahay tsy miala eto zany fa atako hevitry fô azahoako tragno zany ndraiky. Haiko tsara be baka lambanare zay ho aho efa boriboriko regny ary aho agny jiaby zany fô atsika hipetraka amy chambre de aveke tsika mande amy botiky mande mividy lambanare. Herignandro fô de tsika amy chambre e, tsika ave mipetraka amy tragno le volaniko aminare ty igny. Ia, tegna tiako zany ravoravo za raha maregny raha koragninà zany, ary lambanay tegna marigny raha koragninà teo igny, maloto sady matriatriaka fa tsy hay feky ny maha lamba azy, izy koa lokon'ny lamban'i zoky ka fôtsy zay mbô fa niôva nenty. Zay, midira agnatin'ny tôbily aminjay nareo e! Atsika andeha. Ia, alô midira anà Frederic. Oa, ary vilagny moa tsy ndesigny? Oa, ehe, vilagny ambilao agny feky e! I tsy magnano raha magnan'io eky moa, avy agny feky antsika mizaha le vaovao. Aa, ia basy, zegny fa mafariagna feky e! Ia, ndà basy antsika. Izy igny tokony raha mbô nitsimponina Frederic ave navidy koa. Moa, mbola angala igny koa antsika? I konikorokoto igny mbola lafo e! Ehe, ndà foky antsika e! Hum, alôdy kony e! Raha tegna antodianay baka araka le taratasy nifanaovantsika igny, afa tapitra herignandro, efa be zay fandiferagna anay e, tegna. Mialà ato nareo Monsieur Franco azafady. Ya, zany Monsieur Léon Paul tsy nivolagna hoe tsy hagnefa vôlanao e, fa hagnefa zahay io, fa noho ny le hoe raha mbola tsy am-pelatanana de tsisy niniana azoko atolotra anao mihitsy malôha. Haiko fa nataontsika an-taratasy ary natao debaka tragno mpitrane ty ndraiky tokotany misy tragno aby ambany agny regny, fa le raha mbola tsy am-pelatanana moa le vôla de ino moa azonay omena anao io? Ah! Izaho tsy mahay zany aky Monsieur Franco eh, tegna marigny. Miala amin'ny tragno ty anare fa zahay hipetraka ato. Tsakavembary kôna Franco eh, tsika koa miala akato, zah tegna hody amy mamako akagny eh. Magnino moa anao mametrapetraka namagna magnani? Tamza nisy raha anao tsy nagnanjany. Refa ho veta zaho io ndraiky raha tana. Ehe na fa nirarako tam raha natana hay o la vanille la vanille la vanille la vanille baka nazeo i. Tsy volan'olo ze maty ave tsika miala magnatony tragno akato atsika zay fa tsy raha nagneky blon maty pam hodigny aby. Lava loatra zany koragnanare zany eh! Karaha fa mifamosa secret ke ndreky anare. Ahorogno entagna anare miala agnatin'ny tragno tô anare. Za tsy tandregny korokoragnanare lava eky, tegna marigny. Sady za hitanare fa manambady ah! Mamparikoriko za raha hitanare. Mialà ato reo eh! Azafady za mbô hivolagna hely eh. Ah. Asa mbô azonareo honogno zahy. Hum, anay ndry karaha olo fa vitako fa tsy tsaroako fogna hoe taiza na takona. Andraso koa ny zava kony. Ah io tsy haiko mihitsy io ka. Anao ma iza? Hum, za zany tsy hainare. Andraso basy antsôfika anadaky miambigny tôbily an-tany akagny, asa zany mbô ahaizanare zahay. Voilà, azovy koa moa regny Franco. Za ra mba gaga ke, izy amin'io olon-tsaina olo avy aiza ary madio va iavy igny? Hatsaragna koa amizany mipetrapetraka. Hitanao Léon Paul, amin'ny maha olombelogno rangah mba tsinjovy ihany zahay e, satria zahay anie tsy hoe hamaly trosa anao aminay e, fa hiezaka zany zaho mba hagnome tsikelikely amin'ilay raha. Hein! Efa tsy mety zany Franco! Za fa tsy mahay raha koragnanare na ino raha tana niany nandongoalitra na niany na hanafosafo-ke na inam-potaka tsy mety! Fa raha haiko ianare miala akato. Ah, mandroso mandroso zoky aza mihafahafa fa akato zefa amintsika. Salama tompoko ô. Ah, salama tompoko. Ary ohatran'ny tena haiko ty lehilahy ty eh. Torinareo koa zao miala ato ramose. Marigny kony e, kodiaran-tsarety fiainagna, tsy tsara magnano ratsy ologno e. Mivaly aminare raha jiaby natanare zahay regny. Raha ny fagnino moa reo ity? Ary io te moa raha mbola nisy tantara talôha tagny sa raha mankory loatra? Tantara lava be zany chérie fa vetsika mitantara zany izy koa fa zare miala akato. Zay? Ah, zao izy izy mianadahy, tegna mifona aminareo zay ndraiky madamiko fa tegna diso zahay, tegna azafady, tegna azafady. Mba miady varotra amin'ny ramosenao madamo mba andefitra hely izy malôha mba hanome fe-potoagna tagno raiky aminay mba ahafahanay manenjika vôlanazy. Aha, tsy tokony zahay hifona anao aminjany ramose fa na tokony mifona am Zagnahary am raha jiaby tsy mety natana regny. Zahay tsy hagnino ana aminjany. Ya, tegna zany. Oa zalahy e! Are miala akato areo e! Zay fa commence hempaka aminareo io tegna marigny zany! Sa ino raha tianare? Angalako fanjakagna sa agnakôry? Avy eo koa re lambanare fô raha sakavy ambarako aminareo ndesinare! Tsisy eky! Ventilateur tsy mihetsiky na ino na ino. Azafady malôha za hikoragna am ramose eky e! Koragna am ramose-nao? Ya, ataovy malakilaky koragnana am ramose-nao zany fô zahay tsy te hita reo io kay, tegna marigny. Avy eo chérie mba za rodorodoagna magnanjany zare, mbola fô zare gnandraha tandre ta fa zare tsy maintsy miala ato fogna. Hiboka le giagno tegna miarigny zah. Franco io tegna miarigny ologno marigny izy afa ela raha fankiagnanay ize mbola mankalkalefak'olo alfaso koragnanare. Zôzy Franco e! Atsika tsy fa miteraka ary atsika io samy mbola tanora. Zah tegna tsy maintsy hody amin'ny ambanivohitra akagny fa heky be akagny ahitako anjaranah. Misy olo angala vady zah lesy tiky. Ary zy mety enah mitsiny tsy miteraka satria rahavaviko jiaby miteraka aby. Viavy tsy nanjary anah io. Rehefa nahantra za de tsy nirarahianao? Sady rehefa tsy mifampiteraka koa de tsy mifampiraharaha zany e! Samby mitady ny anjarany koa izy ty. Zay. Aorogno lambanao de samy magnôrogno lambanazy de miala agnaty tragno ty. Mofa nifafana bara io a! Ia, efa nifafako patron. Efa voasasa ve raha jiaby? Eh, eh, hely tavela mbola mipody sasako izy avy eo satria mbola nisy avy nigian'ny ry zalahy nigiaka toaka mahery teo. Humm ataovy malakilaky e niany week-end maromaro client niany. Ary manankory congélateur ka? Ah, efa nifinoako boisson ndraiky labiera regny fa natako akà jiaby, efa manitsy izay. Aô! Oa zalah! Tegna mivadibadiky marigny zalah fiainagna e, kodiaran-tsarety zany. Anà zay franco nanjary niasa aminakahy akato nefa anà ty zay karaha mbô ôlogno misimisy hely e! Re patron re koa mbô ho lasa ampiasan'ôlogno agny andro hafa agny. Aiza manisy ty eky lahy e! Izy toa kony tsy sitrapo fa lahatra e! Ke tô donc no iafaragny ke! Vadiny lefa refa hitany nahantra antegna, zeo hiasa bara ty sisa atao, haiko be ndraiky ndray andro agny mbola misy ihany anjara masoandro ahiratra anjagnahary am tegna. Aô ya, fombam-piainagna zany e, courage fô. Zay, amboarimboaro latabatra regny e, rehefa misy client avy regny hono. Ah ya, oh! Ary patron be mihitsy reo zany amin'ny quatre quatre e. Hum tegna ataovy tsara fandraisagna zareo avy eo e! Ary loso aiza moa tôbilinao igny e? Eh! Aza manohagna bay fa sitragna eky ana madame fa efa lasan'ologno izy regny e! Fananagna jiaby io, laban-kôtry edy tavela izy agnaty sachet agnaty bar anao io. Voilà, zany eky, ary azafady basaina moa fitamandry. Ody e! Ody madame ô! Oa! Mandroso ô! Efa mandray client moa reo ato? Moa mandray! Hafa misy barman zay ô ka! Midira fogna re zeo i! Ah ya! Midira madame e! Ary valy zany mihafahafa, to de midira na vale! Ya ya, ambilaza tsotra misisisisiny ato igny, ato tiako ato. Ary aiza moa mpiasa akato e! Za zany chérie ty hihinagna brochette e! Oaly kely! Anà moa miasa sa hahaolo tsangatsangana fô magnani? Ah ya ah efa efa avy tompoko ô! Hoy! Salama tompoko ô! Oa! Salama tompoko ô! Ingahibe Franco zalah! Nanjary mpiasan'ny bar manatôy! Salama anarô! Ah! Tô niafaragnanay igny! Nanjary nisolo place-nay! Eh za kony gaga e! Anay tsy ndraiky mbô mandre mibaraka aza! Ohatry zahay teboka niasa tato igny, miforitika hely arô agny zahay mandry, asa mbô magnanjany koa na i tsisy mody boka anao iza mahita anay. Eh ary aiza mikoragna zany eky fa rô sase ny lambanaha rô ake za mandry. Am sase mety hely rô. Ah nagnanitsika tegna e! Tegna tsaroako mitsy zegny. Azafady e tafimoe hely za monsieur tegna tsy fidiky ny himoe fa raha natanare zahay zay nafy zigny. Moa ah! Tato moa bara le tantarainareo niasanare zany? Ia tato bara niasanay zany i vaiavy i vaiavy bagna be i nanihitihy zahay io. Ambarako anao tsara be valy. Za mpagnano pasifaon'ny bar ato ty. Zany aky valy eh zalah eh. Ze efa toron'ingahy ko eh. Ya commande-nareo azafady ilaiko amizay fa efa naperako verre-nareo io. Zay, ninay ndraiky valilahy ke tavo labiera de ny madamo tavo ino moa nina madamo le tena. Ninakà ta coca. Zay, coca. Ary mbô fa misy tsaky moa ka rô. Ya efa misy ao tompoko a, brochette, akoho, vivi, fani, mba midrakidraky. Ninakà atao brochette eh. Zany rô! Ya atao brochette firy madame? Atao firy chérie? Ooh! Ataovy maromaro va lahy? Tegna mafitra ny any tô, ataovy dimampolo agny. Oa zalahy eh! Zany tsy problème va le, le tianare ta. Zany rô eh, dimampolo. Ya, voaray ka. Mahalako chérie talon-nahy tô hoe marary hongotro anahy zany. Ino commande-n'olo ta? Eh, ny labiera anakiroa de coca araiky, brochette dimampolo. Ndasaka vao tonoa brochette zany ndeso agny eky baka boisson ndre tô de lay vola. Ah ya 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 ah zala megnamegnatra za zany ah za hiala am bar ty satria godan'olo ty isan'andro za aleleky za mandeha ambanivohitra akagny mikarama miava varin'olo zany donko eh fa koa za mbola miasa am bar ato empaka ty izy ty akato ya pare eh to labiera ndraiky boisson fa brochette mbola ataona eh Mazotoa jiaby ianareo jiaby eh! Ia rô! Veloma madamo eh! Fa nahafapo raha taminareo tato. Ia, misaotra ramose ô! Ok madamo eh, ho kentiko zay mandalo. Ya! Wala! Ary tsy Frederic nanjary nadia be nagnano igny? Izy indrindra tô madamo eh, Frederic mihitsy tô, anabaviko izay fa mi-devant rô. Wala! Liana igny nanjary madamo be nadia humm tegna mivadibadiky marigny e fiainagna, tsy nampoiziko zare zay mbola nagnano igny e, zare tena lotoloto hely te zay, wala! Ehe eh! Nafy tsaratsara ndraiky eh! Ary io ndraiky moa n'ino nafy raha koa karaha mitsangana varavaragna ke raha misy ino? Eh, zao izy madamo eh! Asa na afaka amenao tombok'andro anah fa za donc hiala eh! Wala! Ana zay fa tsara place be ao aminakahy akato ke hiala handeha aiza? Ah, tsy vitako le asa bar madamo fa Le miaritry torimaso avy eo mandry am ciment manitsy be io eh aleoko za madamo mandeha ambanivohitra akagny fô eky mikarama miasa tanimbary fa agny za mba ah tsy miasa haligny. Ke agny zany mety aminà, ambanivolo be eo agny tsy elena mbô ville aketo mbô tsisy raha tsy hitanà, vao miaka ndraiky anà hilentika ambanivolo akagny. Eh mamparary fôna baka mahita ologno tam fahaza nanambola regny. Mila foiky za milogno akagny eh, am raha fôzako akagny. Wala, hagnano jaloko? Eh, mila foiky za tihinjare akagny aleko mba rafôzako manihitihy za toy zay ologno nampijaliako tam za nanambola regny. Izy koa compte-n'andronà zany malôha tsisy. Satria anà mikarama par mois fa tsy par jour aminakahy akato. Lania malôha un mois nà, zay vao nà mahazo vôla anà ve mibôgno agny. Ka zany madame, menatra za mahita Oloko reo mikakaka isan'andro. Fomban'olo magnano ratsy boka i izy eo i. Aza mandatsaky madame a. Zalahy. Valin-dratsy natana aby karaha mahazo anaze za kefeky. Ndana mandeha miasa agny izy koa tsy asa nda koa mandeha mirenireny mitovy ry Liana talôha regny. Ndeha sase metsometso helinao i. Ya basy madame iaretako fa volan-draiky. Vita volan-draiky. Mody za mandeha ambanivohitra am rafozako agny. Natanjare jalako fô eky za akagny. Iaretako fô eky eh. Ary anah aza mitomtomagny fa tekeo eh! Ato tsisy olo maty. Tsy hainah mô ologno aby mahantra re agny andreo raiky agny mbola ho lasa managna noho ny lahatra Zagnahary tsy hainao aby zany. Anah faly ny hagnambanimbany ologno ndraiky magnano tsinotsinona ologno. Zy mô avy agny anah lefaka zare magnano lamba malotoloto fa noho ny fahantragnanjare. Mbla hoe na eo na resaka amin'ny fahagnana tanà. Mahafeo ana tsara zay. Ndao e! Nda ataovy paosy foagno bare ka fa nisy ôlo nandrao akao rô am sisisiny am coin coin rô Léopold nandrao tarô. Oa patron, mbola zaho koa agnano passif lohan'ologno io. Oa ia! Na izy mbola alohan'i Léopold, zany boka valin-draha ratsy natana tam Léopold. Avy e, tadiavina zao koa hagnano passeport zany, tadiavina zaha. Tsisy fagnahy manena ila laha tsy manjary tohogno. Izy koa tsy mahavita asa zany aloha malalaka varavaragna nidirana, malalaka koa le hiboahana. Ary maly holo mitady hasake. Ya, ata fô eky e! Zagnahary atapiny loha fô koa andraindraigny amin'izy tô. Efa tara loatra Franco e!